Andriamanitra ve manana fiangonana marina eto an-tany amin'izao fotoana izao? Azontsika itokisana ve ireo fikambanana ara-pivavahana nahoron'olombelona? Iza ny tondroin'Andriamanitra hoe zanaka sisa ao amin'ny Apokalipsy? Voalaza ao fa ny dragona dia miady amin'ireo zanaka sisa, nahoana? Dia ho karohana miaraka amin'ny valiteny nomen'ny Baiboly mikasika ireo fanontanian'ireo ao amin'ny Alasarona ny faminanian'ny Baiboly. Ny fiparitahany aretimandringa ny eran-tany, ireo vaovao mafana mikasika ny koronavirosy, fampifondronana ny politika eran-tany, tsy fahaizana amin'ny tantana sy ny kolokoly, loza mandrava avy amin'ny natiora mitombo hatrany, ireo dorotanentany Aostralia, izany dia fampitandremana ny amin'izay mety hitranga eto an-tany. Inona ny dikan'izany rehetra izany? Inona ny hitranga amin'ny ho avy? Andeha araka amin'ilay mpitory teny iraisam-pirenena ka mihotimanina amin'ny famaliana ireo fanontaniana izay analana sarina ireo faminaniana ao amin'ny Baiboly. Nandritra ireo dilavitra nataony manerantany dia nanatry maso mivantana ireo olona miatrika ady mafy teo amin'ny fiainana izy, nefa teo anivon'izany nahitan'ireo fahagagana nentin'ny fanantenana. Andao ary araka amin'ny kamiotomanina amin'izany fanalana sarona amin'ny faminaniana amin'ny Baiboly izany ka anehony amintsika ny fahatanterahan'ireo faminaniana ao amin'ny Baiboly izay miseho aingana noho ny tamin'ny lasa rehetra. Miarahabanao ry namako, faly mahitanao miaraka aminay atao amin'ny Alasarona ny faminaniany Baiboly. Hanaraka famelabelarana mitoy isika hiaraka hijery ireo faminaniana lehibe indrindra ao anaty Baiboly. Laharana 4:17 ny anio. Matsiaro fifaliana tokoa andany ity fotoanyity miaraka aminao avy amin'ny faritra rehetra maneran'izao tontolo izao. Mba hampafantaro anay amin'ny alalan'ny chat hoe aiza izao ny toerana hijerenao ity famelabelarana ity? Tsarovoko fa azonao jereny ireo fandaharana efa nandeha teo aloha ao amin'ny awr.org/bible. Tiako ny ampatsiahanao fa mifampitoy ireo lohahevitra rehetra. Zava-dehibe arak'izany ny jerenao azy rehetra araka ny filaharany mba hampazava tsara aminao rehefa melabelarana tsirairay mifanesy. Milohan'ny anomboana dia tsy tio indroy ary misorata anarana ao amin'ny sekoly fianarana baiboly ao amin'ny tranokala. Na dia tsy misy afa-tsy famelabelarana roa aza ny sisa ao arinany anio dia azonao atao no mifandray tsy tapaka aminay amin'ny alalan'ny sekoly fianarana baiboly. Ny lohahevitra ianarana anio dia toy ny lohahevitra efa nresahantsika omaly raha nianatra mikasika amin'ny babilônina ara-panahy sy ny fisavorotahana nateraka izany sika. Novakintsika koa ny amin'ny antso ataon'Andriamanitra ho an'ny olona hivoaka avy eo babilônina amin'izao fotoana izao. Faly sika mahalala fa Andriamanitra dia tsy miantso antsika velively hiala atao amin'ny zavatra iray raha tsy hoe hiantso antsika izy hiditra amin'ny zavatra manokana izay azy. Hoy Jesosy, arao ny dia tongotro. Namela ohatra ho anareo aho teo amin'ny fiainako sy ny fampianarako. Mamaky fahamarinana maro avy amin'ny tenin'Andriamanitra isika tahak'izay efa nataontsika niaraka teto. Horaisintsika miaraka ireo fahamarinana toy ny ao anatin'ny saritany indray ary andeha hiaraka hitady ny fiangonana miazona izany sy mitahiry ireo fahamarinan'Andriamanitra tahaka ny harena sarobidy. Anio dia hovaliantsika amin'ny fanontaniana hoe ny Baiboly ve tena nampiseho marina ny toetry ny fiangonan'Andriamanitra amin'ny andro farany? Aza mbola miala ary hiaraka hivavaka isika ho fanomanana ny fianarana ho ataontsika ny sisa. Rainay izay any an-danitra Tompo, misaotra anao namory anay ho tafaraka eto indray. Mangataka anao aho foanony maizao ahy ary feno ny fanainao masina. Ampiasao ho toy ny fantsona anio mba anehoana avy amin'ny teninao ny amin'ny zanaka sisa sy ahalalanareo toetra mampiavaka ny tena fiangonanao marina Tompo. Mba hazava tsara aminay rehetra ny fomba nahitana izany ary mba ho isan'ireo tarika farany miaraka aminao ireo zahay. Tena tianao zahay ka meteza eo anivonay anio amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. I Armansiklarisy vadiny demonina any Madagasikara isan'andro dia mandeha amin'ny bisikileta amin'ny tetitsena mivarotra entana samihafy Arman. Tiany ny asany. Tamin'ny fotoana nisehoany ity tantara ity dia mipetraka lavitra ny tanàn-dehibe izy ireo tany ambanivohitra lavitra tany. Indray andro dia nilaza tamin'ny Arman ny rahalahiny fa izy sy ny dadany dia manaraka tsy tapaka amin'ny fandaharana mahaliana amin'ny radio iray. Ny arivan'iny andro iny, rehefa namangy azy ireo Arman dia niaraka niain'ilay fandaharana ary zareo. Liany Arman saingy tsy faly tamin'izany kosa Clarisse. Mpivavaka katolika mafana fo mantsy izy ary tsapa ny fahioradio io dia niresaka zavatra nifanohitra tanteraka amin'ny fampianaran'ny fiangonany. Kanefa na dia tsy nankasitraka ireo fandaharan'ny AWR azy Clarisse dia nanomboka nanelingelina aza ny feon'ny fieritreretany. Ka ny fomba tokana hitany ampitony an'izany dia nifenoana ity radio tsy nankasitrahany ity. Raha nanaraka ity radio ity isan'andro i Arman dia nanomboka resy lahatra tamin'ireo teny norenesina izy.
tsy fantany fa ny tompo dia niasa tao amin'ny fony klarisy ihany koa, vokatra izany dia resy lahatra ihany koa ny vadiny. Nanatona ny vadiny Armand, nilaza taminy fa tsy maintsy mitady fiangonana mampianatra ireo fahamarinandireo izy mivady. Nekeny ny vadiny tampifaliany izany, ary dia tsy nitsahatra nikaroka izy ireo, kanefa ilay any fiangonana ireny dia lavitra ny toerana nisy azy, lavitra loatra ka tsy ho tratran'izy ireo. Indray andro, nisy olona iray nilaza tamin'ny Armand fa misy fiangonana iray tsy lavitra ny tanàna misy azy. Nankany izy ireo anamarina izany, ary nahita tarika iray miara-mivavaka amin'ny andro sabotsy, nitovy tamin'izay noresahan'ilay radio. Tsy ela tao aorian'izay dia nandeha nivavaka tao izy mianakavy, dia niaraka natao batisa tao amin'ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fahavito. Tahaka ny Armand sy Clarisse dia misy olona tapitrisany mitady zavatra izay azo ny antoka hifikirana, zavatra izay hanome fanantenana sy fiadanam-po azy ireo. Marobe ireo olona nanandrana zavatra rehetra azon'izao tontolo izao atolotra, harena, laza, fahefana, fafinaretana ary fialamboly, saingy mbola tsapany fa misy banga ny fony ary fenolana ny fiainan'izy ireo. Azo antoka fa misy etahetany ho tonga amin'ny kristianisma marina ao am-ponolana rivony amin'izao fotoana izao. Maniry te hanana zavatra mihoatra noho izay efa nanany, kanefa tsy dia faniriana hita ny fiangonana marina loatra fa faniriana ifandray amin'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Manana fiangonana eto an-tany ve Andriamanitra kehitriny izay miorina tanteraka ao amin'ny Baiboly noho ireo toejavatra niseho farany toy ny COVID-19 sy ny fikorontanana maneran-tany? Dia angamba manana faniriana lalalala ny fahamarinana raha Baiboly sy hahita ny fiangonan'Andriamanitra ianao. Ahoana ary ny fomba hitanao ilay tena izy eo anivon'ireo tokom-pivavahana maro be eto amin'izao tontolo izao? Ny ankamaroany dia samy milaza ho fiangonan'Andriamanitra marina, ary izy rehetra dia misy itovizany amin'ny lafiny sasatsasany, nefa koa samy hafa amin'ny lafiny iray. Angamba andany androm-piainana iray manontolo raha andinika tsirairay ny fampianaran'ireo atoko samy hafa. Ho asa be izany, anorosory ary ho very maina fotsiny. Indrisany nefa fa tapitrisan'ireo olona maneo izany fihetse-po izany, angamba mety ho isan'izany ianao anio. Fantatrao ve fa ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy Andriamanitra dia mamaritra mazava ny fiangonany amin'izao andro farany izao? Rehefa fantatrao izay nylazainy, dia ho mora aminao ny safidy ilay tena fiangonana marina eo anivon'ireo fiangonana marobe. Tahaka ny fahaizanao manavaka ny sainam-pirenenao eo anivon'ireo sainam-pirenena hafa. Dia averin'ireo lohahevitsika. Raha ao amin'ny Baiboly dia mino izany a. Rehefa tsy mifanaraka amin'ny Baiboly izany dia tsy ho ahy. Tsy salasalana ny fahasahiran-tsain'ny Satana rehefa manomboka mandinika amin'ny bokin'ny Apokalipsy ny olona. Fantany mantsy fa voambara mazava ao amin'io boky io ny fiangonan'Andriamanitra. Mampiasa ny tetika rehetra Satana mba hanakanana antsika tsy ho matotra ny fianaran'io boky io. Raha toa mantsy ka mazava tsara ny tsirairay ny Apokalipsy dia ho tandondomondoza avy hatrany ny fanjakan'ny Satana, ary ny anaran'Andriamanitra lehibe sy ny fiangonany dia hisandratra avo ary miemboninahitra. Rehefa namorona antsika Andriamanitra dia namboleny lalina taompontsika ny faniriana lalina haniry an'Andriamanitra, honaona azy, angetaheta azy sy ny teniny. Raha mijery ny lasa ianao ny amin'ireo tantara ny fiangonana kristianina dia mahita fa Andriamanitra dia manana olona ny joro lalandava ho azy nanambara ny fahamarinany tamin'ireo taranaka amin'ny fandimby. Ao amin'ny testamenta taloha dia nanome toromarika amin'ny vahoakan'i Andriamanitra mba hanandratra ny feon'izy ireo tahaka ny trompetra, hanandratra avy ny anarany sy ny fahamarinany tahaka izay hitantsika ao Isaia 55 iray. Tsy azontsika atao ny janona fotsiny amin'izao na atahotra amin'ny fizarana ny filazantsarany. Ao anatin'ireo pejy tsirairay ao amin'ny Baiboly dia mahita ohatra tsy mampino isika ny amin'ny fomba isan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny olona miaino azy. Rehefa mijoro amin'ny fahamarinana ny olona ary mahatoky amin'ny fanarahana amin'ny fitarihan'Andriamanitra dia handray valosoa lehibe. Dia hijery anankiray izay tena tsara isika dia nitantarany Josoa sy ny nandravana mandany Jeriko. Voarakitra amin'ny Josoa 7:17 izany. Io ohatra io dia maneho amin'ny fomba mazava ny fisehoan'ny herin'Andriamanitra mahagaga rehefa manaraka tsara ny toromarika omeny ny vahoakany. Tena miavaka mihitsy ny paikady nentina andresena ny Jeriko, ary Andriamanitra mihitsy no nametraka izany. Ny fototry ny fahombiazana dia ny fanekeny Josoa ny toromarik'Andriamanitra amin'ny atsipiriany, ary tokony hanao toy izany koa isika.
ny manda Jeriko no iray amin'ireo manda mafy indrindra tamin'izany faritra izany. Lapampanan-karena sy tempolo indrindrarendra, fahazaran-dratsy sy fampotsampony nanjaka tao. Izany rehetra izany dia fanoerana an'Andriamanitra avokoa. Niseho tamin'i Josoa Kristy ary nampanantena azy fandresena amin'ity tanàna sarotra idirana ity. Tamin'ny fanarahana mivantana amin'ny baiko avy any an-danitra dia nivorian'i Josoa amin'ny miaramila rehetra. Nomena baiko izy ireo fa tsy misy fanafiana mivantana tao. Ny plan'Andriamanitra dia ny fampiasana fomba faran'izay tsy ampoziny sy tsisikanina indrindra, ny fomba fiasan'Andriamanitra ny tsara indrindra, ary matetika tsy toy ny fomba fiasantsika izany. Rehefa avy nanao nikika farany ny vahoaka dia nirodana avy hatran'ilay manda matevimbe. Ny fankatoavana amin'ny baikon'Andriamanitra dia mitondra fandresena mandrakariva. Rehefa miatrika olana tao tsy ahitana vahaolana mihitsy isika dia tsy maintsy mianatra fa ny fandresena ny jerikontsika dia ho azo rehefa mahatoky isika. Misy fahasamihafany lehibe tokoa ny fomba fiasan'Andriamanitra sy ny olombelona. Raha amin'ny fomba fijery miaramila dia tsy mitombona ny anafika ny jeriko amin'ny alalan'ny fandehanana tsotra manodidina amin'ny manda sy fitsovana trompetra, kanefa mila tsy maneho fisalasalana mihitsy isika ny amin'ny fikasan'Andriamanitra sy ny toromarika omeny. Tsy maintsy manana finoany sika fa Andriamanitra dia mitovy amin'ny teniny ihany ary ho tanterahan'izay nolazainy fa ho ataony. Ity tantara ity dia maneho tsara ny fomba hiazonan'Andriamanitra ny teny fampanantenany rehetra izay nisy hatr'izay ary tsy hiova mihitsy. Ny anjera mandanjeriko satria ny ten'Andriamanitra hoe irodana io. Ny teny fikasan'Andriamanitra amintsika amin'izao fotoana izao dia azo antoka kory namana. Tena lehibe sady tena sarobidy izy ireo. Ilayntsika fotsiny manaiky io fitaovana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tahaka ny nony Noahan'Andriamanitra sy nankatoavan'ireo toromarika nomeny nandritry ny 20 taona. Faharetana sy fanoloran-tena be izany. Tsy nihemotra hatramin'ny farany Noahana ny teny hoe fa maninona ianao no elabery tompo? Tsia! Natoky ny fisakazany tamin'Andriamanitra Noa ary vovonjy tanteraka izy noho izany. Hoy Jesosy eo amin'ny Lioka 19:20, ary tahaka ny tamin'ny andro Noa dia ho tahaka izany koa amin'ny andro zanak'olona. Arak'izany voambary izany, melohan'ny fihevian'ny fandroany dia ho tahaka ny tamin'ny andro Noa. Fomba firy ny nahafahana nandositra tamin'ny andro Noa? Ray ihany. Genesisy 7:1. Ary hoy Jehovah tamin'ny Noa, midira ao anaty samby fiara ianao mba amin'ny ankonanao rehetra, satria ianao no hitako fa marina eo anatrehako amin'izao olona miarabelona aminao izao. Tamin'ny andro Noa dia valo ihany noho ny safidy ny lalàn'Andriamanitra, dia ny fidirana tao anaty samby fiara fiarovana. Amin'ny andro farany, ny Baiboly dia milaza fa ny samby fiara fiarovana dia ny fiangonan'Andriamanitra marina izay mifikitra amin'ireo fahamarinan'Andriamanitra. Ilay lalana tokana azona fiarovana omen'Andriamanitra izay efa nitoriany tamin'ny alalan'ny Noa ve fantadaza maneran-tany? Tsia! Matio 7:30 ka hatramin'ny 9:30. Midira amin'ny vavahady ety ianareo fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana ka maro ny miditra any, fa enti ny vavahady ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy. Mitandremy ianareo fa andrao voafitaky ny mpamina ny sandoka izay makeo aminareo amin'ny fitafian'ny ondry, fa ao anatiny dia ambodimitoa izy, ny voany no hahafantaranareo azy. Firy moa no isan'ny finoanana fiangonana nolazain'ny Paoly fa hananan'i Jesosy? Efesianina 5:5. Iray ny tompo, iray ny finoana, iray ny batisa. Amin'ny andro farany melohan'ny hevian'i Jesosy indray dia isy atoko roa iforina. Ny atoko iray dia izay manarak'ireo teny malazan'ny olona, ary ny atoko iray dia izay manaraka ny teny mandrakizain'Andriamanitra. Mitovy tamin'ny andro Noa ihany, tsy manana afa-tsy sambo iray na fiangonana iray Andriamanitra izay azo antoka hitondra fiarovana. Ataovy azo antoka fa ny sambo tena izy no misy anao. Maty Jesosy mba hitondra fiangonana ho any amin'ny fanjakany. Hoy ny Efesianina 5:20 ka hatramin'ny 7:20. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo dia tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana ka nanolorany tena ny amonjy azy, mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny, mba ho raisiny ho an'ny tenany izany ho fiangonana malaza tsy misy pentipentina na fiketronana na izay toy izany, fa mba ho masina sady tsy misy tsiny izy. Tamin'ny androny testamenta vaovao dia nitory teny mahery vaiky Petera, olona 3 arivony natao batisa tamin'ny andro Pentekosta. Rehefa vita batisa ireo ka niala tao anaty rano
dia nanjary olon'Andriamanitra manokana izay mitandrina ny didiny. Hoy ny Petera voalohany toko faharoa andinin'ny sivy, fa ianareo kosa dia taranaka voafidy fanjakam-pisorona, firenena masina, olona nanain'Andriamanitra ho an'ny tenany mba ilazanareo ny hatsaran'ilay miantso anareo hialamaizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Ireo olon'Andriamanitra manokana dia miavaka noho ny fankatoavany. Tiany izy ireo Andriamanitra ka hankatoaviny. Io vondrona io dia nisorona avy tamin'ny maro anisaka nanjary vondrona mpitandrina ny didy. Natsoin'Andriamanitra avy tao amin'ny aizina ho ao amin'ny fahazavana izy ireo, avy amin'ny fahadisoana ho amin'ny fahamarinana, avy tamin'ny fandikana ny didy ho amin'ny fankatoavana ny didy, ho amin'ny fifandraisana lalina kokoa amin'Andriamanitra. Rehefa miaina famelabelarana amin'ny tontolo izao ny olona sasany ka mahafantatra ny fahamarinana vaovao dia mandalo ady. Mahafantatra fahamarinana vaovao amin'ny tenin'Andriamanitra izy ka miteraka fifandrafiana satria miantso azy ireo iovy izany. Misy ady ao an-tsain'izy ireo, misalasala izy hoe raha manaraka ny fahamarinana dia tsy maintsy ho laviko ve ny zavatra rehetra ninoko tany aloha? Tsy izany mihitsy. Todio izany lasa izany ary mitenena hoe misaotra an'Andriamanitra ny amin'izany aho. Ny fiangonana tsirairay dia samy manana mpahana fahamarinana fahazavana avy amin'Andriamanitra. Raha eo ampakasitrahana lasantsika isika dia andeha n'olo tena hanaraka ny fahamarinana rehetra homen'Andriamanitra antsika amin'izao fotoana izao. Raha nitezaina tao amin'ny fiangonana metodista na batista na pentekotista ianao, maninona mora milaza hoe Andriamanitro misaotra anao hanony lalana nitarihanao aho, hanaiky fahazavana bebe kokoa ankehitriny satria nitahininao tamin'ny fahamarinana lalina kokoa. Noho izany, tsy mandany fahamarinana tamin'ny lova ara-panahinao taloha ianao, fa kosa miala amin'izay fahadisoanana ekenao satria natolotra anao fotsiny izy ireny. Mamela izay tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra fotsiny ianao. Miantso Andriamanitra ary ianao mandroso eo aloha ao amin'ny fahafenoan'ny fahamarinana. Ko satria tokana ny fiangonana marin'Andriamanitra izay ho vonjeny, inona ary no hitranga amin'ireo kristianina tsopohana ny fiangonana hafa? Izao no nafolo enina ambin'ny folo sy fito amby roapolo. Manana ondry hafa izay tsy amin'ity vali ity aho, ary ireny koa dia tsy maintsy ho entoko ka iainony feko. Ary ho tonga andihany indray izy sady iray ihany ny mpiandry. Ny ondriko miainony feko, ary izaho mahalala azy, ary izy manaraka. Eto Jesosy dia aseho amin'ny lalam-piandry ondry miaraka amin'ny andian'ondry iray. Ny olony no ondry sarobidiny, ny fiangonany ary ireo no andian'ondriny. Milaza mazava Jesosy fa misy ondriny sasany izay tsy mbola ao am-piangonany fa mbola antsoina izy ireny ary anaraka azy ao amin'ny fiangonany. Hoy ny jaona 7:17, manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Jaona 8:30, ka ho fantatrareo ny marina ary marina hahafaka anareo tsy ho andevo. Ry namana, raha manatona an'Andriamanitra amin'ny saina misokatra isika, saina maniry hahafantatra ary amin'ny fo marina dia asehony amintsika amin'ny fahamarinany. Fa raha mikatonao amin'ny hevitro manokana na koa te hanamarina fotsiny toerana misy ahy, dia tsy ho afaka azo ny fahamarinana fanampony ary tsy hahalala ny sitrapony aho. Ny fisainako manokana dia isiakony amin'izay vakiako ao amin'ny teniny. Mila mivavaka isika hoe Tompo, aseho ihany fahamarinana na dia samihafa amin'izay efa ninoko azy izany. Amin'ny alalan'ny fanahan'ny masina dia aseho an'ny sitrapony sy ny lalany. Ny bokin'ny Apokalipsy dia mamaritra ny vahoakan'Andriamanitra mahatoky, ho mpifikitra ny fahamarinana na inoko hitranga na inoko hidoana. Ny Apokalipsy 20:10 dia mamaritra mazava kokoa noho ireo andininy hafa ao amin'ny Baiboly ny tantara ny fiangonana kristianina. Tahaka ny oronany tsara maneho amintsika ny drafitr'Andriamanitra sy ny olona nandritry ny taona maro izany, miaraka amin'ny fanafihana ratsy ataon'ny Satana. Asehony izany amintsika tsy misy fisalasalana ny toetra mampiavaka io vondron'olona manokana io antsoina hoe fiangonan'Andriamanitra kehitriny. Ny Baiboly dia manomboka amin'ny fanorotsoritana vehivavy iray ao amin'ny Apokalipsy 20:10. Misy vehivavy iray izay miseho eny an-danitra ampakarin'i Kristy. Ny anarantsika fa ny vehivavy dia maneho fiangonana ao amin'ny faminanian'ny Baiboly, ary izany dia arahan'ny ady lehibe fanandrina ny tsara sy ny ratsy. Apokalipsy 20:9, ary nazera ilay dragona dia ilay minarana ela izay atao hoe devoly sy Satana izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy ary ny anjelony koa niaraka nazera taminy.
andeha rahantsika ny tantara amin'ny alalan'ny apokalipsy roa ambin'ny folo ny kiomy tamin'andriamanitra tany an-danitra satana nandresy anefa kristy ary resy satana nazera avy tany an-danitra satana andriamanitra kosa nandresy araka ny hitantsika eo amin'ny andiny manaraka apokalipsy roa ambin'ny folo efatra sy dimy ary ny rambony dia manala ny ampahatelo ny kintana amin'ny lanitra ka manjery reno amin'ny tany ary ny dragona ny janona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba handrapaka ny zanany raha voateraka ary niteraka zazalahy izy izay efa hanapaka ny firenena rehetra amin'ny tehimby ary ny zanany novonjena faingana nakarina ho any amin'andriamanitra dia ho any amin'ny seza fiandrianany jesosy ilay zazalahy izay noezahany satana hovonoina satana tamin'ny alalan'i heroda dia namoaka didy nampamoni ny zazalahy latsaky ny roa taona tao betlehema nampitandriamany anjely meloa josefa sy maria ka nandositra tany egipta izy ireo ary niaro azy andriamanitra nandositra ny didy fampamonoanana voaka mpitarika tao roma izy ireo na dia maneo an'i satana aza ny drakona dia misy evon'ny faharoa izay maneo an'i roma mpanompo sampy mpitarika romanina heroda izay nampiasain'ny satana hamono an'i jesosy zaza ny fikasan'ny satana hatrany am-pindohana dia ny amitaka ny voary manontolo ny anjely rehetra adama sy eva ny olombelona rehetra ary anapodika azy rehetra ireo zava-mahatalanjona manao ahoana loatra re ny voalaza ao amin'ny apokalipsy roa mbi folo folo ka hatramin'ny roa mbi folo andeha ho jerena dia nahareo feo mahery avy tany an-danitra nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjehina sy ny hery sy ny fanjakan'andriamanitsika ary ny fahefan'i kristiny satria nazera ilay mpiampanga ny rahalahyntsika dia le miampanga azy eo anatrehan'andriamanitra andro aman'alina ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'nyrany zanak'ondry sy ny teny filazana azy ary tsy nankamamin'ny aintsony izy na dia ho faty aza ary noho izany mifaliry lanitra sy ianareo izay monina ao aminy loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fa nidina ao aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisa ny androny hitantsika fa nazery satana mpiapanga ny vahoakan'andriamanitra sisa dia nandresy noho ny amin'nyrahan' jesosy zanak'ondrin'andriamanitra tezitra ny devoly satria kely sisa ny androny misy toejavatra telo mitranga eto resin'i jesosy teo amin'ny azo fijaliana satana ilay mpiampanga rahalahy ary sika rehetra afaka mandresy amin'ny alalan'ny rahan'i jesosy amin'ny fijoroana vava olombelona ary tezitra mafy ny devoly tsy afaka natenany satana ho tsara fanahy sika fa valo faratampony satana tany nefitra taona maro tatio ariana dia niseho tahaka ny anjelin'ny mazavy satana nakafanahan'i jesosy na natena ny anapotika azy nandritra io fitsapana manontolo izay hita ao amin'ny matio efatra io dia tiako loatra ny fijoroan'i jesosy tamin'ny haben'ny fiandrianany no ilazany hoe voasoratra hoe jehovah andriamanitra ny ankofanao ary izy rery ihany no tompoinao mipaiko anao aho hiala amiko ry satana voaroka ary nampanginina ilay dragona lehibe tsy nanan-kery hijoronana ny loana fandroahana nataony ity andriny ity satana nanana izany hery sy fahefana izany jesosy satria nifandray mandrakariva tamin'ny rainy tany an-danitra izy tamin'ny alalan'ny vavaka sy fampiasan'ny soratra masina ho ampinga fiarovana tamin'ny devoly nanome ohatra tonga lafatra ho amin'izay tokony ataontsika jesosy ny efesianina enina folo sy raika ambe folo dia milaza farany maherezo ao amin'ny tompo sy amin'ny herin'ny faherezany tafio avokoa ny fiadian'andriamanitra mba hahazonareo hifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly teo amin'ny azo fijaliana dia noezahan'ny satana hompitehan'i jesosy kanefa mbola nandresy ny tombontsika ny teny farany lazain'i jesosy dia hoe raha io eo an-tananao no atolotry ny fanahiko rehefa izany dia miaina lalina izy ary nanandratra tao hika amin'ny fandresena nanako teny amin'ny havoana ny teny hoe vita maty tamin'ny mpandresena jesosy dia nisy kotrokorana ary tao maizina ny masoandro nisy aizina tahaka ny volon'ondry mainty namenin'ny tany tahaka ny hoe tsy zaka ny tany ny zavatra hitany nisy ororo tany matsiravina nampiozongozina ny tany nasehon'i jesosy melohan'ny fandreseny saingy tsy afaka namantatra meloa izany fisehon'ny zavatra tampoka izany satana hoy ny jaonina roa mbin'ny folo raiky amin'ny telopolo roa amin'ny telopolo tonga ankehitriny ny fitsarana izao tontolo izao ankehitriny ny andrinan'izao tontolo izao no oro aina
ny mpanapaka izao tontolo izao miaraka amin'ireo fitsipiny ratsy dia efa ho voaroaka. Avarina izy. Amin'ny fomba ahoana? Ahoana no hataterahana izany? Amin'ny kery ve? Sa amin'ny fahefana? Tsia. Hoy Jesosy eo amin'ny 5:30. Ary iza raha sandratra hiala amin'ny tany dia hitaonany olona rehetra nantona ahy. Rehefa mijery ny azo fijaliana ny olona dia tojo fitiavana izy ireo izay misarika amin'ny fony eo amin'ilay mpamonjy azy. Jesosy dia tsy manery na mandrokindroky anao na mandiso fanantenananao. Tsia, fomba fiasan'ny satana izany. Tianao tanteraka fotsiny Jesosy. Tamin'ny fanolorany ny haintena andresy tamin'ny miady Jesosy. Nankany am-pasana izy ary nitsangana tamin'ny maty. Jesosy ny mpamonjintsika tokana. Izy rery ny manana fahefana amin'ny fasana. Tanteraka niraka famonjena nataon'i Jesosy ary niakatra ny an-danitra izy. Tao aorian'ny akaran'i Jesosy dia nahodin'ny satana ho amin'ireo mpanaradian'i Kristy ny fahatezerany. Tsy maintsy novainy ny tetika adiny. Noho izany, ilay ratsy dia nanenjika amin'ny mpianatra tsirairay izay manaparitaka ny afatry ny filazantsara. Maty martiora avokoa ny mpianatr' Jesosy rehetra fa tsy ray ihany. Tsy misy mampanahy nefa fa lehibe ny valisoan'izy ireo any an-danitra. Rehefa tsy nahavita namodika an'i Jesosy satana fony izy teto an-tany, dia nivadika amin'ny fifantohany, ny fahatezerany ary tafihany hatranon'ny fiangonana izay nasehon'ilay vehivavy madio mitafy akanjo fotsy. Hitanao, tsy mamitaka fotsiny satana fa miezaky ny hanapotika tanteraka mihitsy. Manenjika sy manafika amin'ny kery ny mpanaradian'i Jesosy izy. Amin'izao dia manana fomba narivony anenjehana ny kristianina satana amin'ny alalan'ny olana ao an-tokantrano, ny fikinan-doha, ny fiketrahana ara-tsaina, ny fahatserovan-tena ho irery, ny fahasairanana mafy ara-bola, eny fa na dia nifandravana atao amin'ny tena manokana aza. Tarihin'ny satana ny kristianina naro ny finoany na ataony variana sy be atao loatra ka tsy manana fotoana irahana amin'i Jesosy izay hanyzotra mpiainana ho azy ireo amin'ny fandresena. Tamin'ny androny Konstantin dia nitambatra ny fiangonana sy ny fanjakana. Nandritra ny fotoana fohy dia nianoka tamin'ny fankasitrahan'ny fanjakana ny fiangonana sy ireo laza tsy mahazatra. Rehefa nifandray tanana ny fiangonana sy ny fanjakana dia namely satana ary nanararoatra nanenjika mafy ny mpino maran'Andriamanitra. Ka izao nolazain'ny Apokalipsy 20:6 amintsika. Ary raha vehivavy kosa nandositra nankany an'efitra izay nisy fitoerany namboarin'Andriamanitra mba ho velomina ny 5:700 izy. Tsaroa fa ao amin'ny faminaniany baiboly, ny andro iray ara-paminaniana dia midika ho taona iray ara-baky teny. Hoy ny Ezekiela 4:9, ny indray andro no nataoko solo ny heritaona ho anao. Nomeria 4:13, araka ny isan'ny andro 70 izay nisafoanareo ny tany, ka ny andro iray hosoloana taona iray. Tany anefitra ny fiangonan'Andriamanitra SISA nandritra ny fanenjehana naharitra 5700 taona. Vanim-potoana iray ihany teo amin'ny tantarany tany no azo anehoany io isan'ny taona manokana nanenjehana ny kristianina io ary maneho zavatra lehibe izany. Io fotoam-pahoriana io dia miverimberina ny filazana azy eo amin'ny baiboly satria io ny fotoana ratsy indrindra tsy mbola natria ny vahoakan'Andriamanitra hatramin'izay. Matio 4:20. Fa amin'izany andro izany dia isy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy to azy hatr'izay ny andohan'izao tontolo izao ka mandraka ankehitriny sady tsisy intsony. Tiako ny fampanantenana Isaia 55:10 hoe raha avy tahaka ny rano mariny fahavalo, ny fanahan'i Jehovah dia hanangana faneva isakana azy. Tsy maintsy mifikitra amin'i Jesosy sy ny fitsipiny isika mba handresena ny ratsy. Amin'izao fotoana eo amin'ny tantara izao dia hita fa mbola miray hina ny fiangonana malaza sy ny fanjakana. Ireo lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra mahatoky dia mifikitra tamin'ny fahamarinan'Andriamanitra rehefa niafina tany amin'ny fierena izy ireo. Ny efitra dia manondro ny tany foana sy ny toerana lavitra eto an-tany. Nandositra namonjy ny ainy ny vahoakan'Andriamanitra ary niery tany amin'ny toerana fialofana. Tsy sany asam-pahabe maso ny fiangonan'Andriamanitra fa raha tsy izany dia tsy ho tafavoaka velo ireo mpikambana ao aminy. Mampandre antsika Andriamanitra fa ny fiangonany marina dia tsy niariary amin'ny pahaibe maso amin'ny mahafandaminana azy nandritra ireo 5700 taona ireo
satria nandositra tany anefitra tsy hitamaso izy ireo. Ny voadohany vahoaka tany Eoropa nandray voalohany dika teny soratra masina. Anjato taona ny talohan'ny fanavaozam-pivavahana dia efa nanana ny baiboly vita soratanana tamin'ny tenin-drazana izy ireo. Nanana ny fahamarinana tsy nisy fiovana izy ireo ary nenjehana noho ny fitazonany tenin'Andriamanitra. Mazava ny tantara fa ny fahefana papaly, ny papan'ny Roma ny fahefana nanenjika amin'ny mpanaradian'i Jesosy nandritra ny 80 sy 100 taona, 8-15 taorian'i Kristy hatramin'ny 8-17 taorian'i Kristy. Nanomboka tamin'ny taona 8-15 taorian'i Kristy ho vanim-potoana io, rehefa tonga tamin'ny fahefana faratampon'ny papa teo amin'ny fivavahana lazaina fa kristianina no nitaratasan'i Justinien Emperora Romana, izay nanaiky azy ho evêkan'i Roma sy ho lohan'ny fiangonana rehetra. Io taratasy malaza io dia nanjary isan'ny fehezan-dalàn'i Justinien dia lalàna fototry ny ampira. Ny farana tamin'ny taona 8-17 taorian'i Kristy, fotoana fampijaliana ho an'ny kristianina io, rehefa nataon'ny bertie jeneraly Napoleon babo ny papa. Apetraky ny tantara fa 50 tapitrisa farafahakelin'ny kristianina maty noho ny finoana nandritra io fotoana ny didy fampamonoana nataon'ny fiangonana katolika romana io. Ny fampiraisana ny fotom-pampianarana dia azo tanterahana rehefa nyfampitahorana ny manjaka ao amin'ny fiangonana. Tamin'ny kansily fahadimy fiangonana tany Lateranina dia nanamarika ny kardinaly Apucci fa tsy nisy mpanohitra sananatrika. Ao amin'ny boky Romanisme and the Reformation dia hoy Pucci tamin'ny papa: eo ambany fahefan'ny loha iray ankehitriny ny vatan'ny fiangonana manontolo, tsy misy manohitra na mandahanao ankehitriny. Natsikaiky tamin'ny fanambaran'ny kardinaly taoriana kelin'izay fanambaran'izay, ny 13 Oktobra 1517, no namantsihan'ny Martin Luther ireo asakaroka 50 taona teo amin'ny varavaran'ny fiangonany Wittenberg, izay niteraka amin'ny fanavaozana protestanta. Misy hatrany ireo izay tsy manatahotra na matahotra an'Andriamanitra noho ny olona. Nenjeny satana noho ny finoany mafiorina mpitondra fanavaozana, ny fantoka tamin'ny fitsipiky ny tenin'Andriamanitra ny sain'izy ireo. Araka nefa nambarantsika dia nifarana tamin'ny taona 8-17 taorian'i Kristy ny fitsoahana tany anefitra, rehefa lasa babon'ny bertie jeneralin'ny Napoleon ny papa. Eto ilay faminaniana ny manomboka mahavariana. Fantatsika kehitriny fa nangona vahoaka ny amin'ny andro farany Andriamanitra ao arin'ny taona 8-17 taorian'i Kristy. Zava-dehibe manaraka izany ry namana, satria manampy anao anazava hoe iza ilay fiangonany SISA kehitriny, satria ilay vehivavin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy 20 dia niafina na koa nanjavona tsy hitamin'ny maso nandritry ny 80 sy 100 taona. Noho izany ary, ilay vehivavin'Andriamanitra, ilay fiangonany, dia tsy maintsy hiverina indray eo amin'ny tantarany tany ao arin'ny 8-17 taorian'i Kristy. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa, Abrahama ary Mosesy, Andriamanitra dia nanana ny olona izay nitandrina ny didiny tao amin'ny testamenta taloha. Ny testamenta vaovao na tamin'ny vanim-potoanany aizina ka dia ara-dalàna izy raha manana ny mpanaradi azy ny fiangonany amin'izao andro faran'izao. Ny toetra mampiavaka ny vahoakan'Andriamanitra amin'ny andro farany dia hita ao amin'ny Apokalipsy 20:17. Ny fiangonan'Andriamanitra SISA dia ny fiangonana hitory ny afatra fampitandremana farany maneran'izao tontolo izao. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany SISA izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Amin'ny andro farany dia hanangana vahoaka izay ti azy Andriamanitra, ankato azy izy ireo ary hitandrina ny didiny. Ao amin'ny fonin'ny didy folo no hita ny tena fototry ny fiangovana. Manandratra n'Andriamanitra isika satria zava-boary. Ny didy momba ny sabata dia mitarika antsika ihany koa kaminy amin'ny fahefany amin'ny mahampamorona ny lanitra sy ny tany azy. Eksôdôsy 20:8-10. Mahatserova ny andro sabata na masina azy, enemana no esanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra, fa sabata an' Jehovahandriamanitra ao ny andro fahafito. Zava-dehibe ho an' Jesosy ny anarahany zanany SISA ny diany amin'ny fitandreman'izy ireo ny sabata ny andro fahafito. Olo nyfanekena vaovao izy ireo. Hoy Andriamanitra ao amin'ny Hebreo 10:50, ataoko ao am-pony lalàko sady hosoratako ao an-tsaina.
tsy olo-masina mihoatra ny hafa akory ny olon'andriamanitra. Malemy izy ireo, manao fahadisoana ary mangataka ny famelan'andriamanitra. Manaiky izy ireo fa milan'i Jesosy ho mpamonjy azy. Napetrak'Andriamanitra ao an-tsainy lalàny ka dia fantany izany ary ao am-pony ka tiany. Andeha mantatra kokoa isika. Ny bokin'ny Apokalipsy dia mamaritra ireo vahoakan'Andriamanitra sisa ho manana toetra roa. Mitandrina ny didy avokoa izy rehetra ary manana ny filazanan'i Jesosy. Farita amin'ny Baiboly ny filazanan'i Jesosy eo amin'ny Apokalipsy 5:10. Izao ny voalaza fa ny filazanan'i Jesosy no fanahy ny faminaniana. Mazava izany. Ny vahoakan'Andriamanitra amin'ny andro farany dia ho tarihy ny fanomezana ny teniny faminaniana. Hoy ny Korintiana 7:7 ka dia tsy latsaka ny fanomezam-pahasoavana rehetra ianareo miandry ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny fiangonana miandry ny fehevian'i Jesosy dia ho feno ny fanahymasina mandrakariva. Iray amin'ireo fanomezana vokatry ny fanahy ny faminaniana. Rehefa nilaina ny fanomezam-pahasoavan'ny faminaniana tamin'ny fiangonana 100 hitarika sy hiaro tamin'ny hevi-diso dia tena ilaina koa izany ho an'ny fiangonana ny andro farany. Ireo fanomezam-pahasoavan'ny fanahy rehetra dia hiseho ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Ho fiangonana mahery sy feno ny fanahy izy io ary hisiakony eo amin'izao tontolo izao. Hitany fiangonany amin'ireo fahitana ara-paminaniana tsy mahazatra Jehovah, izy ny fandrosoana tampoka ho arotsaka amin'ny fanahymasina, anarivorivo no tonga isan'ireo fiarahamonin'i Kristy ara-panahy. Naniraka mpianan'i Jesosy ho any amin'izao tontolo izao. Ny fiangonana marina dia ho vatana iray maneran-tany voatokana ho an'i Kristy ary mankatòa ny teniny. Hoy izy ao amin'ny Matio 8:20. Ko mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiako anareo, ary indro izaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amin'ny vanim-potoana rehetra, Andriamanitra dia anana olona mandray fahasoavany, manolotra ny fiainany ho azy ary manaraka azy ampankatoavana ho amin'ny batisa. Ny Apokalipsy 7:9 dia mamaritra ity hetsika amin'ny andro farany ity. Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny, ary ny olona rehetra nanao tamin'ny feo mahery hoe: matahoran'Andriamanitra ka homeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany, ary miankofo eo anolohan' izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Ry namana, tsy hetsika kely ivelan'ny antokom-pinoana akory izany, fa hetsika maneran-tany izay mitory ny filazantsara amin'ny feo mahery. Ny fatahorana an'Andriamanitra dia tsy midika akory hoe miorooro, fa midika hoe manaja sy mame voninahitra azy. Mame voninahitra an'Andriamanitra isika amin'ny fanajana azy amin'ny fiainantsika, na eo amin'ny sakafo na ny fomba fiainantsika. Hoy ny Korintianina 10:13. Koa amin'izany, na mihinana na misotra ianareo, na inona na inona ataonareo dia ataovy voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Ny afatr' ilay anjely nanidina teo afovoan'ny lanitra dia maneho fiangonana iray, hetsika iray, miantso ny lehilahy sy ny vehivavy satria isika dia tompony andraikitra eo amin'Andriamanitra amin'izay ataontsika. Amin'ny vanim-potoana tsy fandraisana andraikitra dia miantso antsika Andriamanitra hitondra tena tsara sy ankatòa. Izao no ambaran'ny afatr'Andriamanitra farano an'ny olona fa tonga ny andro fitsarany. Fotoana manokana eo amin'ny tantarany tany ity, tsy misy raharaha toy ny mahazatra intsony. Ny antso farany ataon'Andriamanitra dia ny fiankofana mpahary. Ny sabata dia anisan'ny afatr'Andriamanitra maika amin'ny andro farany. Atolotr' Jesosy ianao ireo toetra mampiavaka ireo hoy izy: mandehana tadiavo ny fiangonako. Inona ny fampanantenany raha mitady isika? Lioka 5:9. Ary hoy izao aminareo: mangatady homena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, dondony dia hovoana ianareo. Tehiriziko izany fampanantenany izany. Ny zanak'Andriamanitra sisa dia ameny ireo toetra mampiavaka ny fiangonana marina ao amin'ny Apokalipsy 20. Amin'ny alalan'ny soratra masina dia hitantsika fa ny fiangonan'Andriamanitra dia hiseho ao aorian'ny herena tany anefitra, ao aorian'ny vanim-potoana ny fahamaizinana. Ny anarantsika tao amin'ny faminaniany Baiboly fa ny fiangonan'Andriamanitra sisa dia miseho eo amin'ny tantarany tany ao aorian'ny taona 8:17. Milaza zavatra tokoa izany. Ry namana, mahafeno ny fepetra takiana ny fiangonana advantisty ny andro fahavito. Ny zanaka sisa dia hitazona fahamarinana mitovy amin'ireo apôstôly ny testamenta vaovao. Ny fampianarany dia hifanaraka amin'izay lazain'ny Baiboly rehetra.
ny fiangonan'Andriamanitra voalohany tao amin'ny testamenta vaovao dia tsotra sy ara-baiboly. Ny fiangonan'Andriamanitra amin'ny andro farany dia tsotra sy ara-baiboly. Mitovy izy ireo. Ny fiangonan'Andriamanitra sisa dia hitory izay notorian' Jesosy. Ka rehefa niteny Kristy fa matory eo am-pasany Lazarosy, dia hitako fa ny baiboly ny miantso ny fahafatesana hoe toromaso milamina mandra-piavin'i Jesosy. Ary fantaro fa tena hiverina tokoa Jesosy eny amin'ny raha ny lanitra monjy antsika miaraka amin'ny hery sy ny voninahitry ny lanitra ka tsy ho zava-miafina izany. Noho izany, tsy maintsy mitady ny fiangonana izay mitahiry ny famaritan'i Jesosy sy mampianatra izany koa. Mahafeny fepetra ny fiangonana advantiste ny andro fahafito. Hitandrina ny didi folo ny zanaka sisa, anisan'izany ny faefatra izay hatserovana ny sabatan'ny andro fahafito. Ny zanaka sisa dia hitarika ny olona hiverina amin'ny baiboly ny sabata ary ihany koa hokampahary azy ireo. Mahafenyizany fepetra izany ny fiangonana advantiste ny andro fahafito. Hanana ny fanomezam-pahasoavana amin'ny faminaniana ny zanaka sisa, hanambara sy hampianatra ny faminaniany baiboly amin'izao tontolo izao. Averiko mahafenyizany fepetra izany koa ny fiangonana advantiste ny andro fahafito. Ny zanaka sisa dia hitory ny afatry ny andro farany, miafatry ny anjely telo ao amin'ny Apokalipsy efatra amby folo. Efa nianarantsika ireo andininy ary hita mazava fa tonga ny ora fitsaran'Andriamanitra ary sika ihany koa kaminy ilay nanao ny lanitra sy ny tany ary efa rava Babilônina ka hivoaka avy eo aminy isika. Tsy tokony hiombina ho taminy isika. Ny fiangonan'Andriamanitra kehitriny dia tsy maintsy hiantso ny olona hiala ao Babilônina fa tsy iray aminy. Koa mitandremany amin'ny bibidisiny sary ny ary ny marikany. Ny fiangonan'Andriamanitra dia ilaza amin'ny olona ny fomba hisorohana ny mariky ny bibidia. Milaza Jesosy fa ireo no hafa ny manan-danja amin'ny andro farany ary entina any amin'izao tontolo izao. Ny fiangonan'ny sisa dia hanaparitaka ny taridalany satria tia azy izy ireo ary noho ny fitiavan'ny hafa dia tiampitandrina azy ireo koa izy mba ho voavonjy. Mahafeny ny fepetra fiangonana advantiste ny andro fahafito. Ny fiangonan'Andriamanitra sisa dia ampianatra fa efa manomboka kehitriny ny fitsaran'Andriamanitra ary tokony hiankohoka sy hanaja mampamorona azy amin'ny fitandremana ny sabatany izay famantarana ny herin'ny mpamorona isika. Ny zanaka sisa dia hiantso ny olona n'olo tena tanteraka ho an'i Kristy. Mahafeno izany fepetra izany koa ny fiangonana advantiste ny andro fahafito. Ny zanaka sisa dia hetsika maneran-tany amin'ny tanahiraka, mitory ny filazantsara ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra. Izy io dia hoetsika manaiky ny lehilahy sy ny vehivavy avy amin'ny foko rehetra, ny fiteny rehetra ary ny finoana rehetra. Hetsika tsy mino fa Andriamanitra dia Andriamanitra ny foko iray na vahoaka iray fotsiny. Ny fiangonana advantiste ny andro fahafito no mivelatra indrindra mihiraka protestanta iraisam-pirenena maneran-tany izay mihoatra ny 5700 amin'ireo firenena sy faritra 7300 vita lisitry ny firenena mikambana. Arak'izany, mahafeny fepetra ny fiangonana advantiste ny andro fahafito. Ny zanaka sisa dia hampianatra fa ny famonjena dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany, izy ny filazantsara mandrakizay. Ny fiangonana marina dia hanantitrantitra ny Apokalipsy 20:1-20 ary izy ireo nandresy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry. Ny vahoakan'Andriamanitra sisa dia mpandresy ny fahotana. Manjary mitovy amin'i Jesosy mpampianatra azy izy ireo. Ny fiangonan'Andriamanitra dia milaza mazava fa ny famonjena sy ny fahamarinana dia avy amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy irery ihany. Mahafeno izany fepetra izany ny fiangonana advantiste ny andro fahafito. Ary ny baiboly dia milaza fa ny zanaka sisa dia haneho an'i Kristy eo amin'ny fomba fiainan'izy ireo, mihazona ny vatana sy ny saina ho salama. Ny zanaka sisa dia andrisika ny olona hikarakara ny fahasalamany sy hikarakara ny vatany toy ny tempolin'Andriamanitra, amporisika fivelaram-piainana feno ara-batana sy ara-tsaina, manome modely ny toetra tsara kristianina. Azontsika ataony misafidy izay toetra tiantsika iainana. Mampatsiahy ohatra iray izany. Nisy lehilahy antitra iray niteny tamin'ny zafikeliny hoe, "Ry zanako, misy ady lehibe fanaovan'ny ambodi roa ao anatintsika rehetra. Ratsy ny iray, izy io dia maneho ny atezerana, ny felonana, fitiavan-karena be loatra, ny fahambaniana, ny lolopo, ny lainga, ny fitiava-tena. Ny iray kosa maneho ny tsara, dia ny fiadanana, ny fitiavana, fanantenana, ny fanetretena, ny atsara-panahy, ny fangorahana ary ny fahamarinana." Napetraka ilay tovolahy teo amin'ny tanany ny lohany ary nieritreritra nandritra ny fotoana fo izy.
rehefa izany dia nanontany izy hoe dadabe ô, iza amin'ireo ambodi ireo no mandrisy? Namaly moramora tamin'ny endrika feno fahamatorany ilailay antitra hoe izay omenao sakafo anaka, izay omenao sakafo. Ny fiangonana advantista ny andro fahafito dia manana afatra ara-baiboly mahafinaritra momba ny fahasalamana, mameno ny fepetra ihany koa izany. Tamin'ny andron'ny Noa dia nanana afatra tokana ho an'ny olombelon'Andriamanitra. Noa dia niantso ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra hiditra tao anaty samby fiara fiarovana. Nandà ny antson'Andriamanitra ny ankamaroan'ny olona saingy mbola nanana olona vitsy nahatoky any Andriamanitra izay niditra teo amin'ny varavaran'ny samby fiara. Niala tamin'ny maro an'iza ireo nahatoky, nisitaka tamin'ireo vahoaka marobe. Nisy antso mba hanaovana dingana ny mpinoana hiditra tao anaty samby fiara. Ankehitriny dia misy antso hangatoan'Andriamanitra sy hiditra anaty samby fiara famonjena dia ny fiangonany. Nitory Noa hoe mibeba amin'ny fahotanareo, milamy izao tontolo izao, midira ao anaty samby fiara, tonga ny fitsarana eto amintsika ny farany. Mitory ny fiangonana SISA manao hoe mibeba ianareo, mivoavy ao Babilona, miazaka za, midira ao anaty samby fiara dia ny fiangonana marina, tonga amintsika ny fitsarana, tonga Jesosy. Ny fiangonana advantista ny andro fahafito no an'ny fiangonana manaparitaka ny afatr'Andriamanitra momba ny andro farany dia ireo afatry ny anjely telo amin'ny fahafenony, ny filazantsara mandrakizay, ny mariky ny bibidi ary miantso ny zanak'Andriamanitra hivoaka avy ao Babilona. Izany ry namako dia fampitandremana amin'ny fahafenony ho an'izao tontolo izao araka ny baikon'i Jesosy mba ho ataontsika. Hitan'ny Satana ny famantarana amin'ny tataon'ny andro farany ary vao mainka manezaka mafy izy mba hahazo ny fitokisan'izao tontolo izao amin'ny alalan'ireo mpiasany toy ny bibidi ao amin'ny Apokalipsy 13 izay lehibe tokoa ka saika izao tontolo izao no gaga taminy. Ny zavatra tena tiany Satana dia ny tsy hanananan'Andriamanitra toerana tavela eto amin'ity planeta ity, amin'izay dia tsy hananjony iveriny Jesosy hamonjy ny olony. Tokony hijoro amin'ny fahamarinan'Andriamanitra rehetra tahaka ny nataony Noa isika, na dia mety homehezana, esoina na vingavingainy tsipino aza. Amin'ny mahavahoakan'Andriamanitra SISA dia tokony hanana fiainam-bavaka, fianarana baiboly ary fijoroana vavolombelona amin'ny hafa isika. Mila taranaka pino isika tsy menatra ny filazantsara ny afatry ny anjely telo izay mijoro eo amin'ny teny masin'Andriamanitra ambonin'ny zavatra hafa rehetra. Mila taranaka izay hitory isika fa ny famonjena dia amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Mila mahatakatra bebe koa ny herin'ny vavaka isika fa izany ny paikady. Ny fifandraisana amin'i Jesosy ny fiadintsika mpingatsika amin'ity ady lehibe fifanandrinana ity. Ilayntsika mianatra miady ampandolehana ambavaka. Tokony hanana ny karazana fifandraisana manokana amin'i Jesosy isika izay hanampy antsika hiatrika amin'ny fitsapana ho avy. Tsy maintsy ianao izay tsara indrindra isika mba haneho an'i Jesosy ary hizara ny teny famonjena miafa amin'izao ankehitriny izao. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa dia tokony ho fantatry ny olona fa roa ihany ny safidy na mifidy ny lalàn'Andriamanitra dia miditra amin'ny sampy fiara fiarovana, na mifidy ny lala malazan'ny olombelona ka ho voafoaka ho any amin'ny fandringanana mandrakizay. Mila mahafantatra mazava tsara ireo safidy roa ireo ny olona, ny baiboly na ny fomban-drazan'ny olombelona. Adiny tsara sy ny ratsy izy ity. Lazain'ny baiboly amintsika mpandresy dia Jesosy mpanjaka. Manomboka amin'ny Genesisy hatramin'ny Apokalipsy dia isanjato kely amin'ny olombelona ihany hatramin'izay no an'Andriamanitra. Dinioaneny amin'izany SISA vitsy, ireo manaraka tanteraka ny didin'Andriamanitra amin'ny fony manontolo. Every fa niditra tao amin'ny samby fiara mahavitsy anisa azy Noa, nefa nanjary maro anisa rehefa nivoaka avy tao amin'ny samby fiara. Atolotra ilay Jesosy tsika ho famezana maimaim-poana ny heriny tsy manatsahala. Rehefa mampiasa ny herin'i Jesosy tsika dia tsy ho resy, tsy tokony hisy vokany amintsika ny fahatezeran'i Satana fa avalo efa resy izy. Resy tamin'ny ady tany an-danitra Satana ary nazera. Resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izy ary efa very ny fanapahany. Ho resy ara-dalàna amin'ny adiny Satana amin'ny fitsarana lehibe farany. Mbola ho resy indray izy rehefa hanafika ny tanàna masin'Andriamanitra. Farany, miaritra ny faharesena amin'ny fanesorana azy eto an-tany amin'ny farihafo Satana. Alohan'ny hijaliana eo amin'izany anjara efa voasorotra ho azy izany anefa dia tsy tiany ho fahavalon'Andriamanitra io andre ny fampitandremana izao tontolo izao. Manangana rindrina mikafanam-po Satana
mametraka sakandalana eo amin'ny lala ny fanapartahana ny filazantsara. Ry namana, ataovy azo antoka fa tsy misy zavatra na olona manakana anao tsy anatrika sy hianatra amin'ny baiboly mandritra ity famelabelarana amin'toy ity. Tahaka ny liona miero ny satana, mahafantatra fa kiry sisa ny androny dia miezaka manakivy antsika amin'ny fomba rehetra. Saingy ireo fefy, rindrina, olana ary sakan'ireo dia mianjera avokoa tahaka mandany Jeriko rehefa miantso ny herin'i Jesosy isika. Ry namako, raha miaraka amin'Andriamanitra ho mpitarika anao ianao dia tsy misy rindrina na fefy fetran'izay anakana anao tsy andresy. Ry namako, fantatsika fa ray ihany ny Kristy tonga lafatra voaombo teo amin'ny hazo fijaliana, fasana foana iray, mpanavitra nitsangana tamin'ny maty izay hiverina tsy ho ela. Aza ilay mpanahana maivana ny herin'Andriamanitra hanomezana fahafinaretana ny sofina fotsiny. Tsy fotoana ny fanamafainany zavatra izao. Me manakaiky hatrano ny fotoana ny nohon'ny trompetra farany, ary dia tsisy intsony izany. Mitady mafy ny fahamarinana ny olona izay azony hametrahana ny fo manontolo, ilainy mahafantatra hoe iza no azony hametrahana ny fiainany mandrakizay, Jesosy irery any. Aoka isika tsy homenatra amin'ny mpanjakantsika na manany amin'ny mampiavaka azy manokana. Ny olona rehetra izay mametraka an'Andriamanitra ho mpanapaka ny fiainany dia heverina olona miavaka. Izany anefa ny finoana ilayntsika, izany ny fanandramana tokony ataontsika. Mila mijoro ivelan'izao tontolo izao isika ary hiavaka raha te ho zanaka lasa zanaka vavin'Andriamanitra mpandova ny lanitra. Nandritra ny taona rehetra dia nanana mahery fo tamin'ny fitondratenan'i Andriamanitra ary mbola manana olona toy izany izy ankehitriny. Ireo tahaka ny Josoa, Daniela, Elia dia tsy menatra ny olon'Andriamanitra miavaka. Ry namana, ireo izay mijoro an'i Jesosy amin'izao andro faran'izao dia hijoro azy ireo koa Jesosy ao amin'ny fitsaran'ny lanitra. Ny fiangonana advantista amin'ny tandrina ny andro fahafito irery ihany no fiangonana manaparitaka ny afatry ny andro farany eran'izao tontolo izao. Araka ny nibakion'i Jesosy mba ho ataontsika, tokony hijoro amin'ireo fahamarinan'Andriamanitra rehetra isika. Amin'ny mahavahoakan'ny sisantsika dia tokony hanana fiainam-bavaka, fianarana amin'ny baiboly ary fijoroana vavolombelona amin'ny hafa. Ilayntsika ny ho tonga taranaka mpino tsy menatra ny ho boky io. Ilayntsika ny ho tafiky mpino mankahala ny matimaty ary hijoro amin'ny teny masin'Andriamanitra ambonin'ny zavatra hafa rehetra. Ilayntsika ny mahatakatra ny hery mahagaga amin'ny fivavahana, ka ny fifandraisantsika amin'i Jesosy no fehdintsika mpingantsika ao amin'ny ady fifanandrinana lehibe. Tian'i Jesosy ho azy mandrakizay ianao. Maniry azy sy ny lalany ve ianao? Fanirianao ve ny ho kristianina mitandrina ny didy? Maniry ny iray amin'ny vahoakan'Andriamanitra sisa amin'ny andro farany ve ianao? Ry namana, mieritreritra ny atao batisa ve ianao? Raha eny ny valiteninao amin'ireo fanontaniana ireo dia tsindrino eo ambany ary manasanao hamaly izany. Iverina tsy ho ela Jesosy, iriny ny andaniny mandrakizay miaraka aminao. Mamela ahy vavaka ho anao. Rainaizany an-danitra, misaotra anao ry Tompo noho ny fitadiavanao anay sy ny fandresenao ny fitarainanay na dia malefaka indrindra aza. Eny fa na dia afipitsipitsihana ny anaranao hoe Jesosy aza, dia andefa tafika hanavitra anay hiala maizina indrindra ianao. Tario amin'ny fahamarinanao izahay, tantano izahay ary entony entanay rehefa mavesatra loatra izany. Ampitandremony amin'ny fandriky satana izay mety hahavoanay izahay. Ataovy mazava ny lalana rehefa atao misafotofoto ny fiainana. Manaraka ny dia tongotra ao ampahavitrihany izahay anio, home hoery izahay Tompo, mba tsy hatahotra na hanaiky lembenana eo ambanin'ireo fanerena avy any ivelany, fa hijoro mahatoky kosa amin'ny fo resy lahatra. Te hijoro eo anilanao amin'ny mahazanakao sisa voafidy izahay. Vonjy eo amin'ny fanjakanao ho avy izahay, amin'ny anaratsarobidy sy maherin'i Jesosy. Amen. Ry namana, izao dia mijoro ireo mpampianatra baiboly mba hamaly ny fanontanianao amin'ny alalan'ny fanindrinao ndroy. Misaotra indrindra noho ny nanarahanao ny famelabelarana. Roa sisa ny lohahevitra tavela amin'ity famelabelarana amin'itoy ity. Ny lohahevitra farany dia mitinana ny hery mifanandrina, ilay iady tsy hita maso izay misy antsika. Saingy alohan'izany dia miaraha aminay rampitso,
izay ianarantsika ny tokony atao manaraka. Indro fantatra ny fiangonan'Andriamanitra marina tao amin'ny soratra masina izay eo amin'ny lohahevitra manao hoe ny fiainam-baovao ao amin'ny alasaron'ny faminaniany baiboly. Fidio ny lalàn'Andriamanitra. Mirarosoa.